Ny hevitry ny cadre Marie Auxiliatrice. Fantatra fa nanano sarotra tokoa no nantanteraka ny sary Marie Auxiliatrice na moan'ny Tommaso Lorenzone ilay nanao ny hosodoko ny hevitra tiany Don Bosco aseho. Ary toa hoe mbola voatahiry ao validoko aza hono hatramin'izao ny andrana natao voalohany ny brouillon ka inona moa izany no azo amehezana ny sary. Raha atao banky tokana ny fijery ny sary dia ny maha izy azy ny fiangonana sy ny toe-panahin'ny Don Bosco momba ny Masiny Marie Virginy. Tsy azo koa. Jereo fa voadidina apôstôly izy mianaka mazava be araka io sary io no maha apôstôlika ny fiangonana mibanjina amin'ny Maria ny apôstôly ny Biazo mpanjakavavy dia mpanjino indray nge ny tarehan'ny Masiny Maria raha tsy mitovy amin'ny anjanany. Ka tsy mifanohitra amin'izany ve ny tokony ho izy hoe ny tarehin-janany mitovy amin'ny andreniny? Mbola resaka hafa iny fa ny fitovizan'ny endrika izy mianaka eto dia ety manambara ny fitovizan'ny iraka natao ka ny iraka nataony zanany ihany no tanterahin-dreniny. Ireto eto ambany ireto ny evangelista Sir Pierre sy Paul manohana azy mianaka amin'izany famitana iraka na misiona tokana izany ka ny fiangonana misionera io avohitra eo. Dia ahoana indray ny finoana sy ny toe-panahy momba ny Masina Maria, ny toe-panahy Marialina? Endriky ny reny, malemy fanahy sy be fitiavana no hita eo amin'ny sary fa tsy ilay reny miantrana nady amin'ny fahavalo na dia marina aza fa miady ho antsika zanany ihany koa i Masina Maria. Renin'i Jesoa, renin'ny fiangonana sady renintsika izy, malefaka ny fijeriny, mamela tanana, manome sy manolotra ny zanany ho an'ireo izay mitalao fanampiana aminy ary mikatsaka izay mahasoa ireo rehetra mifefy aminy. Ny tanan'i Jesoa mivelatra dia manambara ny fahavononany androtsaka ny fahasoavany sy ny famindram-pony amin'ireo rehetra mandalo amin'ny fanelanelana n'ilay reny malalany. Ary ty sarin'ny oratorio validoko eto ambany ity? Tsy tokana ny antony io. Ny antony iray dia satria resy lahatra Don Bosco fa sitrak'Andriamanitra ny hikarakarana anareo tanora sy hitantanana anareo mba voavonjy. Fantany fa mitongilana aminareo ny tompo. Antony iray hafa ny fanankinany tamin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Masina Maria ny asa vao natombony. Antony iray hafa koa fahatelo tsy latsa-danja amin'ireo tsiroa voalohany dia izay efa nimasoan'ny Don Bosco hatreo am-boalohany hanome trano fialofana sy fianakaviana ireo tanora ampirenireny. Endriky ny fianakaviana ny oratorio. Ankoatr'izay dia satria misolo tena ny mponina eran-tany ny tanoran'ny oratorio amin'ireo tanora samy hafa fiaviana be azina ao. Ireo ilay vahoaka nanangana ny tanany, ny lavonjy tamin'ny Masiny Maria tiany Don Bosco hita teo amin'ny cadre tamin'ny voalohany. Dia jereo manamafy izany fa iry andamosiny validoko iry ny tanànan'ny Turin maneho an'izao tontolo izao. Televormelala sisa, sura izao ny fanahy masina io. Ie, izay tokoa. Ndia hipetraka eo ambony lohan'ny Masina Maria ilay voromailala, ampita aminy ilay afatra hoe Arahaba ilay sitrak'Andriamanitra, ilay fianasoavana. Fa tsy tokony havela fotsiny io ambonin'ny voromailala io. Hitanao io? Misy dikany koa izany hoe teboka kely io. Jereo tsara fa sary-maso io. Ny fijerin'Andriamanitra mety efa amin'ilay tovovavy voafidy no reniny zanany, ilay velokira noho ny fitsinjovan'Andriamanitra azy, dia jereo fa misy tara-pahazavana avy eo. Mandalo amin'ilay voromailala alohan'ny hatongavana eo amin'ny lohan'ny Masiny Maria, milomano ao anatin'ny hazavan'Andriamanitra ao amin'ny misterin'ny Trinité i Masiny Maria, miseho anaty hazavana sy fiandrianana ny Virginy. Azafady, miseho amin'ny fiandrianana ahoana moa? Dia inona no mety ho antony nahatonga azy natsory fa tsy napetraka teo amin'ny seza fiandrianana? Tsy arapetraka ny fanontaniana. Misy tokoa sarin'ny Masiny Maria sasany mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana, fa i Masiny Maria Don Bosco dia najorony, mijidina, azafady amin'ny voambolana aloha. Ny fijorona mijidina dia maneho ny fisondrotany ho ao amin'ny tontolon'Andriamanitra izay nanokanana ny voary mamin'Andriamanitra. Tsy Masina Maria mipetrapetraka izany fa Masina Maria nampiarina. Zay mihitsy, Masina Maria Don Bosco dia ilay Masina Maria efa any an-danitra mankalaza ny fampakarany zanak'ondry no sady mbola ilay Masina Maria ihany koa mizotra eo amin'izao tontolo izao, eo anilantsika, eo amin'ny tantara, eo amin'ny andavanandrom-piainantsika. Miaro sy miay ary mamelombelona antsika zanany izy, angoniny ao amin'ny fitafiany mirebareba ny mpino, manampy azy ireo ho maty traram-pinoana trany izy, ahatratraran'ireo ny hafenoan'ny fiainana ao amin'ny Kristy. Mahita izay manjo antsika izy no toerana ioanan'ny lanitra sy ny tany, ioanan'Andriamanitra sy ny olombelona. Antsoa izy fa hanampy anao.